Zao tarity fogna mandra-pahitantsika raha tokony afahagna mandeha. Mandra-pahitagna moyen de transport. Ko hagnano karaha an'ity jusqu'à Manangareza zalahy sarotra eh. Tegna sérieux. Non mety possible plaque relax atsika miezaka mijery mijery raha hitondra. Fa ko miainga avy aty jusqu'à Manangareza karaha an'ity fô. Raha mbô misy mbô managna tomobily koa zalahy, raha mbô misy mbô managna kalesa, mbô andao hifagnampy. Salamo, za zanako maty, za sahirana, za tsy za tsisy vady, za tsisy trano, za zao tsy manana, reo tranoko reo, reo simba reo, de tsy manana aho fa mba mangataka vonjy aminareo re azafady e, ze manana e, ze manana tsirambina. Mangataka anareo fanjakana, mafy mahazo anay aty e, sahirana be zay aty, rano be io, trano io simba, zay tsy manana, mangataka vonjy re ze fanjakana e, mangataka zay fa tena tsy manana e, simba daholo ny rehetra rehetra, reo tsisy raisiny, potika daholo, zay tsy manana trano fitrina, de mangataka vonjy re azafady e, misaotra betsaka tompoko. Ya, araka ny hitantsika amin'ity vidéo ity e, de izy le maman'le zaza zay zay nagnino moa izy ity? Le maty nihotsahan'ny ilan'ity rindrina ty. Nihotsahan'ny ilan'igny rindrina igny. Ka araka ny tenenina zany, Mangataka amintsika jiaby izy a, indrindra indrindra antsika tambazotra tseratsera mpitondra fanjakana mba hijery anazy satria igny ny tragnony a, igny potika tsisy azo arahina. Alohan'izay izy zany a de apetraka anay amin'ny bureau pokontany, agny no ametrahanay anazy ho an'izay hoe ndeha hitsidika anazy andeha hijery anazy. De magnarakaraka an'izay tsy managna téléphone izy fa ny numéro izay any anaty ihany no afahantsika mandefa zavatra de mahazo matoky ianareo fa tsy maintsy Voarainy antsakany sy andavany ny zavatra rehetra rehetra izay alefa alefanareo. Ny fanirianay zany dia ny agnamboaragna an'ity tragnony ity aloha zany tegna fanirianay fa ho hitantsika eo moa arakaraka ny zavatra azontsika eo. Ny numéro téléphone zay tokony ahafahanareo mandefa zavatra e, 034 02 111 71, 034 02 111 71, zany hoe numéro-ko ihany izy io. Fa izay ihany aloha zany ny sur afahafahantsika mandefa zavatra, raha ohatra moa ka mahazo antsika afaka manana téléphone ampiarahana azy de hividianana téléphone izy de afaka andeha andefasana zay zavatra fa pour le moment de 0 34 02 111 71 zay no afahantsika mandefa zavatra aminazy ka de efa misaotra mialoha sahady amizay Terem-panahy handefa zavatra fa dia mampalahelo aho, mafy ny maty anaka, io moa araka ny tenenina izany mbola agny moa zany zay nandeha nandevina ny zanany, izy moa tsy tsy afaka nalefa tagny fa tsy maintsy aketo a, de misaotra antsika rehetra rehetra, misaotra an'izay rehetra terem-panahy hanampy anazy, misaotra tompoko ô. Tsisy tafo tavela. Oh, trano vao atao élévation. Trano vao natao élévation. Ary na RA Zagnahary tsy nandatsaka ny trano ty tambadika tagny. Oh. Tsisy tafo tavela. Robaka. Un kilomètre à la ronde. Trano béton sisa no mba tavela. Tsisy n'inon'inona tavela. Jereo ty ambany ty. Aman-jatony ny trano rava. Aman-jatony. Ry alavidavitra ry zao antenne tonga dia nianjera. Ty zao tranom-piangonana atao élévation. Rodana ty. Ny ato ambadika ato efa tsy tenenina intsony. Mirongatra manantona quincaillerie ny olona andeha hividy hividy fantsika sy zavatra ohatr'izany atao provisoire. Io hitanareo izao trano aman-jatony. Aman-jatony izy io io. Aman-jatony. Amina quartier anankiray fotsiny io an. Amina quartier anankiray fotsiny io. Za tamin'ny maraina efa nitety quartier maro satria nisy namako maromaro niantso anah mba nila vonjy transport sy ny sisa. Ohatr'izao daholo, ohatr'izao daholo eraky ny tanàna iray manontolo. Ity zao tafom-piangonana ity hitanareo ity. Tafona fiangonana zao io hitanareo io. Io. Tafon'olona vao vita. Io zao Stella Maris, école lycée privé Stella Maris io. Lycée privé Stella Maris. Voa ihany aloha ny anay a, matériellement voa ihany fa rehefa mahita ny an'ny sasany ianao dia tena misaotra an'Andriamanitra ianao tsy maty fo aman'aina. Io trano vao namboarina. Meme sisa ny azo atao fa manarina koa. Manamboatra koa. Lehilahy sy vehivavy sy ny zazakely rehetra rehetra amin'izao tena mandrafindrafitra, mandraindray daholo. Jerenareo zao ity zoomeko ity a, olona nangataka trano eny ambony tafon-tranon'olona. Eo hitanareo. Miala tsiny moa fa ny telefonako moa tena somary ratsiratsy qualité kely ny sariny. Zao. Reo hitanareo reo. Jusqu'any amin'ny farany rehetra rehetra any io. Jusqu'any. Jusqu'any. Tena mampalahelo. Mampalahelo. Reto zao tafon'olona. Ty hitanareo eto ty zao tafo. Nenay moa tamin'ny alina hatrany amin'ny lohalika ny rano. Fikapoky ny orana ohatran'ireny voavely ceinture ireny ianao. Mahereza tsika rehetra rehetra. Mahereza tsika rehetra rehetra. Za moa mba nanomana fanampiana kely vary sy menaka sy paty sy ohatran'izany fa simba ny orana tao ilay izy ka dia tsy hita hoe ahoana. Jerenareo zao ity iray ity. Zao Zao ny zavatra mahazo ny Malagasy. Mampalahelo, mampalahelo, mampalahelo fa courage tsika rehetra rehetra. Io zao tafom-piangonan'olona io niongotra io. Mahereza tsika rehetra rehetra. Mahereza tsika rehetra rehetra fa Tsy fiafaran-javatra izao fa fiatombohana zavatra ngezangeza kokoa e. Fiatombohana zavatra ngezangeza kokoa izao. Ity izao tambohana voisin izao. Izao ny ao an-tokotanin'olona izao. Ao ambadik'ity trano ity rava. Rava tanteraka, rava daholo. Izao. Izao. Zao. Eo amin'io hitanao io zao tranon'olona efa ho efatra. Ity zao tranon'olona ity. Io tranon'olona io. Zao ny faran'ny tranon'olona. Matoritory ao an-trano sisa ry zalahy. Ity tranon'olona ity. Io hitanareo io tranon'olona. Tranon'olona daholo ireo. Grave izy ity fa Mahereza tsika jiaby eh. Mahereza tsika jiaby. Ty bandy hitanareo eto amin'ny devant ako ty zao mitsofin'ny rivotra avy any Mangarivotra avy any izy hitanareo io. Totona teto ambony tafo teto tratra maraina teto. Tahin'ny Tompo tsika rehetra e. Tahin'ny Tompo dia mahereza. Mba fanentanana fotsiny nenah ho anareo izay manana moyen afaka mba manampy, mampiatrano olona, manana moyen nareo any ivelany a, mba manana moyen nareo afaka manampy na mandefa fanampiana sy ny sisa. Za tsy miteny alefaso aty aminah, mijerevo nareo olona afaka manao an'izay de mba tohano fa tena Raha misy trano zato zany zao eto Tamatave na amin'ilay tanàna nandehanako a, trano zato a, ny 80 mahery amin'ireo rodana daholo izy rehetra rehetra. Ka mety hoe tsy hahavita hanao trano iray avy ho an'olona ilay zavatra anentanako anareo eto a. Mety hoe tsy hahavita hanao hoe inona fa mba entina anehoana fotsiny, mba geste anehoana fotsiny hoe miara-ory amin'ny ory nareo. Zay moa isaorana an'Andriamanitra mba misy fianakaviana sy ohatr'izany ihany aloha afaka mampiantrano sy ny sisa mifanohatohana eto a. Fa ny sasany tena niala avy any ambanivohitra, niala avy any ambanivohitra hitady vola ny aleha aty a. Misy tapa-tanana ny sasany, tapa-tongotra ny sasany a. Tsy afaka miasa, mitari-posy ny aleha aty, tsisy olona ho antsoina, tsisy ininona ka dia tena Zao ny fanehoana firaisankina fa tsy fa tsy ato amin'ny Facebook fotsiny na ato amin'ny réseau ato fotsiny e. Dia mba manentana anareo ny amin'izay aho, tsy antery izany a, fa izany atao hoe humanisme angamba, fanehoana ny maha olombelona. Fa aty na vazaha na gasy dia milomano anaty ranom-potaka daholo aloha izany izao, mitovy daholo izany izao aloha, tsisy vazaha sy gasy, tsisy mpanam-bola sy mahantra fa Samy mitady ny tafon-tranony eny an-tokotanin'olona eny daholo moa izany izao aloha. Io izao i lycée privé Stella Maris. Tsy hay moa izay moa tao nianatra tena ny atsasa-manilan'ny tafo rehetrarehetra robaka. Robaka daholo. Robaka daholo. Iny moa zoky, ay latsaka zoky le. Efa mba nanamboatra tôle mbola latsaka avy eny tena tahin'ny Tompo tsika rehetra rehetra e tahin'ny Tompo tsika rehetra rehetra mahereza daholo. Dia hiaino rivotra daholo le trano iray manontolo dia avy eo ay efa tsy zakanay intsony le orana sy le rivotra dia andeha hitsoaka ay dia le rivotra indray nanainga an'le tamboho lehibe tao amin'ny bengaloha io tonga dia nikapoka aty aminay. Izay no nahazo taty amin'ny valahanay sy taty amin'ny lohanay no nahatapaka ny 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 andilanay sy ny sy ny lohalika. Izay. Dia dia manahoana izany amin'izao? Izao izao aty izao ohatran'ny hoe raha vao mihetsika mahery aho dia milaza hoe krr. Ohatran'ny hoe mikorotana izany ny tena marina. Ie. Mbola tafatsangana ihany ve nefa? Ah, za hoa raha tsy olona no manatsangana ahy tsy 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 tafa tsy tsy tafatsangana aho. Dia mipetraka zany hoe zay andeha hody ihany an, dia dia zay firehana olona anankitelo zao no no firehako makany. Satria ianao tsinona tsy tsy afaka hoe hipetraka zany fa tsy maintsy hanao drone ao anaty tôbily. Dia tsy maintsy mandeha ko. Nareo zany tena tapa-kevitra hoe tsy maintsy andeha hody any Antananarivo zao? Tsy maintsy mody aloha. Firy nareo no mandeha mody? Eo amin'ny folo eo izao. Non, le folo ndray moa zany mety raha fa hifanampy any foana tsika zany anatin'le izy fa tsy ho possible ndray moa zany hoe ho Ho tratranay daholo hoe frais-n'olona folo zany. Hainareo fokontany tsy dia manam-bola be manao akory fa miezaka mi Ya. Zao indray le izy a, rehefa ohatra hoe misy zany a de fanampinampy le izy fa tsy de hoe hoe tsy hoe ho vitanareo daholo le frais-n'ny olona tsy tsy zay koa fa misaotra betsaka anareo nanome ze tokony ho anananareo izy aloha, zay no azo atao. Ohatrinona moa frais eo? Efatra alina. Donc zany e, ah, le frais-nao olona telo ozy nao nenao a, de le frais le mitondra anao le olona telo zay zany a, 2 alina sy iray hetsy zay payeko zay. Ao. Ah, ya de ah, non de mba mifampi- mba jerenareo ndray zany a, nareo le fianakaviana mba mitady hafa ndray fa tsy zakako daholo raha ohatra ka izy rehetra rehetra. Fa izay zany le avy aty aminay amin'ny fokontany manome 2 alina sy iray hetsy zahay a, Tsy haiko rehefa avy eo izy omeko de mba hifanampiana anatin'ilay izy. Ao anatin'ny fanampiana mahafinaritra zay fa isaorana lehibe de enga anie Andriamanitra hanampy anareo de mila fanapahana mila fanapahana ny zavatra atao moa mba samy ho ambinin'Andriamanitra ny zavatra atao fa mahafinaritra fa tena nataoko hoe nitsinjo tena nitsinjo anay tokoa nareo fa tsy ataoko hoe hoe anona fa raha olona fa hoe anona anona zao zay a hoe rehefa anona de izao fotsiny. Aiza ny anao le vetivety aloha. Aiza ny anao ity? Iny le tapaka koa iny koa. Dia tsy afaka mandeha.